Mila mahery ao anatin'ny ady. Ampifaliana no iarabako anao ato anatin'izao fandarana Fantaro ny marina izao ary tsy adinoko ny mankasitraka ny amin'ny 𝒂𝒏𝒏𝒏 izay mikarakara an'izao fandarana izao. Ny lohahevitra izay fampizarana amintsika dia hoe mila mahery ao anatin'ny ady. Mila mahery ao anatin'ny ady. Ny hoe mahery dia manana hery ao anatinao ao. Ny hery no ahafahanao mandresy sy miatrika ny adinao na mandalo fahoriana ianao na mandalo olana 𝒂𝒏𝒏𝒏 ianao mety ao anatin'ny fotoan-tsarotra ianao zao fa ny zavatra tokana izay tena ilainao dia hery satria ny hery no garantir ny fanesenao. Tenin'Andriamanitra any amin'ny ohabolana 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒚 dia milaza hoe raha reraka amin'ny andro fahoriana ianao dia kely ny herinao. Raha misy ny andro tena ilaintsika hery indrindra dia ao anatin'ny andro fahoriana satria tena ao mila hery ahafahana miatrika an'izany andro zany. Dia ny Tenin'Andriamanitra koa ao amin'ny any amin'ny salamo any dia milaza ny Tenin'Andriamanitra hoe ny fahalehibiazan'ny herinao no ikoizan'ny fahavalonao anao. Zany hoe arakaraky ny anananao hery no ahafahanao mandresy ny fahavalo rehetra. Dia mazava ho azy fa raha ny hery izay ananantsika olombelona no resahana eto dia mora reraka isika, mora kivy isika satria misy fetra ihany le hery atao anatsika maha olombelona atsika satria eto amin'ity zao tontolo zao izay misy antsika ity dia efa misy hery miasa eto dia hery ambony lavitra noho ny herintsika olombelona dia ny herin'ny 𝒂𝒊𝒏𝒏𝒏 zany. Io herin'ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏 io manakorotana fiainan'olona maro. Io herin'ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏 io no manakorotana tokantrano, mamotika fahasalamana, mitondra faharavam-piainana maro samihafa. Io herin'ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏 io le mitondra fandringanana ny fiainan'olona maro. Ka raha tianao ny haharesy dia mila mitady hery izay ambony lavitra noho ny herin'ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏 ianao dia ny herin'Andriamanitra zany. Ahoana nefa nafana mahazo an'izay herin'Andriamanitra izay? Amin'ny alalan'ny fandraisana an' Jesosy ho tonga sy mpamonjy ny fiainanao. Tenin'Andriamanitra dia milaza ao amin'ny Jaona 1:12 hoe fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Izay rehetra nandray an'i Jesosy dia nahazo hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Zany hoe amin'ny alalan'ny fandraisana an' Jesosy irery ihany no ahafahan'ny olona anankiray mahazo an'ilay herin'Andriamanitra. Ary raha efa nino sy nandray an'i Jesosy ianao dia misy hery ao anatinao. Efa nomeny Jesosy ianao ilay fahefana araka ny Luka 4:7-12 anitsaka menarana sy mainka ary andresy ny hery rehetra nana ny fahavalo ka tsisy ampanino ianao zany. Tenin'Andriamanitra koa dia milaza hoe toeriny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏 dia handositra anareo izy. Izao ny antopisiany zanak'Andriamanitra dia nandrava ny asan'ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏. Zany hoe ampy mihitsy zany le hery nomen'Andriamanitra anao andresenao ny asan'ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏, ny asan'ny fahavalo rehetra eto amin'ity zao tontolo zao ity rehefa mandray an'i Jesosy ianao dia omen'Andriamanitra anao izay hery ampy ahafahanao mandresy ny fahavalo izay. Kanefa na dia niraisinao ary izay hery izay fa fotoana ilay izy tsy ampiasainao araka ny tokony ampiasaina azy dia mitovy amin'ny tsy manana ihany ianao. Na dia niraisinao ary ilay hery fa rehefa tsy hainao mampiasa anazy na ampatorianao anatinao fotsiny ilay izy dia mitovy amin'ny olona tsy manana hery ihany ianao. Ary rehefa fotoana koa io hery io nampiasainao ka mihena satria ny hery dia mety mihena io hery io ary mila mahay manovo hery ianao. Izay no mahatonga antsika kristianina mila mandeha maka any amin'ny mpiangonana sika manatrika fotoam-bavaka satria mba hakana hery. Ianao nge rehefa avy any am-piangonana rehefa avy mivavaka dia mahatsapa hoe maivamaivany satria nanenina satria nahazo hery betsaka indray ianao fa vao mivoaka ny fiangonana ianao dia mihena ny hery iny satria ao anatin'ny herinandro ianao manatrika ady problème maro samihafa dia reny mandany hery reny. Rehefa tonga ny farany herinandro dia efa kely sisa indray le hery ao anatinao dia izay mahatonga anao tsy maintsy ianao mandeha manatrika fotoam-bavaka indray mba ahafahanao mahazo hery misimisy. Ary izay mahatonga antsika tokony hitady hery, tokony hitady an'Andriamanitra, ny fanatrihan'Andriamanitra satria ao no misy ny herin'Andriamanitra. Tsy tokony mitanondroka isika na hoe milavolefona rehefa ao anatin'ny ady fa tokony mitsangana dia mitady hery isika. Rehefa ao anatin'ny fotoan-tsarotra mihitsy ianao ao ianao no tokony mitady an'Andriamanitra sy ny fanatrehan'Andriamanitra satria eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra misy hery ahafahanao manatrika ny adinao, ahafahanao mandresy ny fahavalonao. Mila mahery tsika sy ianao fantatry ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏 tsara nge fa raha ampiasainao ny fahefanao anatinao sy ny hery ao anatinao dia ho potika ny asany amin'ny fiainanao ho rava ny asan'ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏 amin'ny fiainanao ary izay mahafetsy ny 𝒂𝒂𝒏𝒏 afetsena no ampiasainy satria raha hery no abedina dia ho resy izy dia ninazy no alefany mialoha. Izay mahatonga ny 𝒂𝒂𝒏𝒏𝒏
mandefa tahotra izy, alefa ny fanahina, alefa ny fikorontanan-tsaina, na mbola tsy mitranga ary ny zavatra anankiray dia alefa ny mialoha le sary na feo eniny sofinao, dia manomboka saintsainao iny zavatra mampatahotra iny, dia milaza ny devoly anatinao hoe ho afa-baraky ianao, ho menatra ianao, tsy ho tafavoaka ianao, tsy mety io zavatra ataonao io, ianao tsy ho sitrana ntsony, ho fatin'io aretin'io ianao. Zany nge le feo alefa ny devoly dia izany zavatra zany rehefa saintsainao manomboka eritreretinao dia izany mahatonga faharirana ao anatinao, ka na dia manana hery ary ianao dia lasa mihena-pitoerany le hery ao anatinao rehefa ny fotoana ianao manaiky lembenany devoly. Zay ny tetikady ampiasain'ny devoly satria fantany fa raha miady ny kristianina mahatakatra n'le hery ao anatiny izy ka mampiatra n'le hery ao anatiny izy dia ho resy ny devoly, dia izay mahatonga ny devoly mampiasa hafetsena mba hatonga n'le hery ao anatinao ho reraka, dia mandefa izy an'ireny tahotra sy fanahiny ireny. Ka mba hahafahanao miatrika an'izany dia mila ianao manova ny fisainanao, mila ovana ny fisainanao, fefa misy hery ambony lavitra ny ao anatinao ahafahanao mandresy ny fahavalo dia ny devoly zany. Rehefa tonga le korontan-tsaina alefa ny devoly, rehefa tonga le tahotra sy le fanahina alefa ny devoly, rehefa tonga le fanakiviana alefa ny devoly, dia mila mitsangana ianao mampiasa an'le hery efa nomen'Andriamanitra ao anatinao ao. Ary manarakarak'izay tsy maintsy havaozinao ny fisainanao hifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Any amin'ny Romana 12:1-2 miova ny fahanavaozana ny saina hamantarana anao sitrapon'Andriamanitra. Mila havaozina amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra ny fisainantsika, mila mamaky tenin'Andriamanitra isika, mila misaintsaina tenin'Andriamanitra isika. Izay no ahafahan'le hery voazonao anatinao, satria raha mahery ianao androany tsy midika hoe mbola mahery ianao rapitro. Tsy maintsy hainao ny mikolokolo sy mitahiry an'ilay herin'Andriamanitra ao anatinao ao. Fa izay mahatonga ny kristianina be dia be izay tahaka ny hoe resy lava zany, izay tahaka ny hoe mikorotan-dava zany, satria tsy hainy ny mikolokolo an'ilay hery ao anatiny. Mila hainao ny mikolokolo sy mampitombo an'ilay herin'Andriamanitra, satria io hery koa dia afaka mitombo ao anatinao. Ka ny fomba mampitombo an'io dia amin'ny alalan'ny fandinihanao tenin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny famakianao sy fisaintsainanao tenin'Andriamanitra. Satria ny tenin'Andriamanitra ny Baiboly dia tsy milaza zavatra negativa mahakasika anao zany mihitsy, tsy milaza zavatra manakivy anao zany mihitsy ny Baiboly. Ny Baiboly tsy milaza zavatra mampitandroka anao, fa raha mamaky Baiboly ianao dia zavatra manangana anao foana ny tenin'Andriamanitra ao. Tenin'Andriamanitra ao dia zavatra mamporisika anao androso, amporisika anao hitsangana, amporisika anao hiady foana ny tenin'Andriamanitra. Milaza ny tenin'Andriamanitra hoe aza matahotra fa tsy avela ho menatra ianao, aza mangahy afa tsy avela ho afa-baraky ianao. Any amin'ny Isaia 4:7 misy an'izany. Tenin'Andriamanitra dia milaza hoe amin'izany rehetrarehetra zany dia manoatra no mpandresy sika amin'ny alalan'ilay tiantsika dia Jesosy Kristy. Any amin'ny Romana 9:7-7. Tenin'Andriamanitra dia milaza hoe tsy ho menatra mandrakizay ny oloko. Any amin'ny Joela 2:2 no misy an'izay tenin'Andriamanitra izay. Tenin'Andriamanitra dia milaza hoe fa tsy mba manary mandrakizay ny tompo. Any amin'ny Fitomanina 3:7 misy an'izany tenin'Andriamanitra zany. Milaza ny tenin'Andriamanitra hoe izao izy tsy mahafoy anao na andao anao mihitsy any amin'ny Hébreu 3:13. Tenin'Andriamanitra hoe na dia kely aza ny andohanao dia ho lehibe indrindra ny hafaranao. Lala marina dia tahaka ny fipoakandro maraina mihamazava mandrapatonga ny tontolo vovonan'andro. Tenin'Andriamanitra milaza hoe ny fahatsarana dia natao an'izay mino. Tenin'Andriamanitra dia milaza hoe fa tsy ho menatra mandrakizay izay rehetra mino azy. Any amin'ny Romana 10:10. Ka raha izany teny izany no vakianao isan'andro izany zavatra teneniko avy ao anatin'ny tenin'Andriamanitra zany ka saintsainao automatika ianao mahery ao anatin'ny adinao. Rehefa izany tenin'Andriamanitra zany no raisinao, vakianao ary tenenin'ny vavanao, dia automatika ianao mitsangana sy mahery ary mandresy ny fahavalonao. Satria ny tenin'Andriamanitra tsy hoe vakiana fotsiny, tsy hoe saintsainina fotsiny ilay izy, fa mila sady saintsainina aloha izy voalohany mba hampidirina an'ilay izy ao anatin'ny fonao dia rehefa avy eo mila tenenin'ny vava ilay izy. Satria ny tenin'Andriamanitra amin'ny Josué 1:2 dia milaza hoe aoka ity teny ity izy tsy ala amin'ny vavanao fa saintsainao andro aman'alina izy. Zany hoe sady mila tenenin'ny vava ilay izy no mila saintsainina ilay izy, mila deklarena zany ilay izy. Ilaina ny déclaration amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra satria izay no manetsika ny herin'Andriamanitra izay efa ao anatinao. Satria ny tenin'Andriamanitra dia misy herin'Andriamanitra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra.
ary ny déclaration dia manetsika an'le herin'Andriamanitra hiasa, le herin'Andriamanitra efa ao anatinao lasa mihetsika sy miasa rehefa amin'ny fotoana ianao misaintsaina sy manambara ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra zao milaza any amin'ny Joël toko fahefatrano hoe aoka ozy izy izay kelikely aina ilaza hoe mahery aho. Tanao zany tenin'Andriamanitra milaza any amin'ny bokin'ny Salamo Salamo 7:10 any koa hoe tsy ho faty aho fa ho velona. Zany hoe ilaina zany ny déclaration miainga avy ao anatin'ny tenin'Andriamanitra fa ireny no garantira ny fandesenao. Mila manonona tenin'Andriamanitra ianao ngamba amin'izao fotoana izao mety ao anatina fahakiviana, mety ao anatina fotoan-tsarotra tsy hitanao intsony izay zavatra ho atao satria mety niala tamin'Andriamanitra koa ianao, mety nanao kitotoy ianao, mety nanao atsirambina ianao, mety nisy fahotana betsaka nataonao, mety nitovy tamin'ny Samsona ianao izay nisy fahadisoana nataony Samsona dia lasa niala le herin'Andriamanitra tao anatiny dia lasa ny fatorany fahavalo izy nataony fahavalo fimehezana ny fiainany ny poteny fahavalo ny fiainany fotoana androany manaova tahaka ny Samsona satria Samsona na dia nisy an'izany zava-drany ary nitranga tamin'ny fiainany dia nahatsiaro izy hitodika tamin'Andriamanitra indray izy dia nilaza hoe Andriamanitra verina aminao averenao amiko indray ilay heriny menao anah Andriamanitra. Fa fantantsina fa Andriamanitra dia Andriamanitra mpamindra foko. Dia niverina tamin'Andriamanitra Samsona ny antsoin'Andriamanitra izy dia naverin'Andriamanitra tao anatiny ny hery rehetra izay efa nomen'Andriamanitra azy dia resiny indray ilay fahavalo rehetra izay nampahory azy. Dia ohatr'izany koa ianao androany raha ohatra ka ao anatin'ny ady mafy ianao aza mitanondrika na dia marina fa mety nisy fahotana sy fahadisoana nataonao raha hiverina amin'Andriamanitra ianao, amindra fo aminao Andriamanitra, amela ny helokao Andriamanitra, fa mitsangana aza mitanondrika, aza milavolefona, aza resy tsy miady fa mbola misy fanantenana ho an'izay velonaina ho zay izy ny tenin'Andriamanitra. Raha mbola velonaina ianao dia mbola misy azo antenaina any aminao fa aza mitanondrika ao anatin'io ady io fa mitsangana dia miverena amin'Andriamanitra ny zavatra voalohany afaka ataonao dia miverina amin'Andriamanitra. Fa raha hiverina aminazy ianao dia amindra fo aminao izy, amerina ny heriny ao anatinao izy ary ho resinao indray ny fahavalo rehetra izay efa nangalatra teo amin'ny fiainanao, izay efa nandrava teo amin'ny fiainanao, izay mety efa namotika teo amin'ny fiainanao, ho resinao indray ireo amin'ny fotoana ianao miverina amin'Andriamanitra. Miverena amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao ny heriny ahafahanao miatrika ny adinao. Mila maheritsika ao anatin'ny ady, mila matanjakantsika ao anatin'ny ady. Izay ihany koa ny fandaharantsika tamin'ity androany ity Andriamanitra ny ampandresenao amin'ny ady rehetrarehetra atreanao satria efa voasoratra ny fandresenao Andriamanitra koa apody ny hery rehetra eo amin'ny fiainanao mba ahafahanao miatrika ny adinao rehetrarehetra. Miverena amin'Andriamanitra, Andriamanitra ampionona anao koa manoloana ny fotoan-tsarotra rehetra ary Andriamanitra manokatra lalam-baovao eo amin'ny fiainanao indray dia mirary soa anao etahin'i Jesosy daholo.